Nodimandry ilay mpanao film gasy Lolita. De taitra be aho, de nipaniky, de nandefasan'olo video, de nandefasan'olo sariny hoe ty le maty io, le nipartageko ao io. Vaovao ty zany vaovao avy amin'ny olona mahafantatra akaikikaiky ny anazy foana, fa namanamanay tagny tam'izay. De zay sendra nitatatantara hoe tamin'ny raha resaka Lolita igny. De eto zany zao mbola point d'interrogation hoe est-ce que tena vrai ve, tena maty tokoa ve? Satria fa nisy tsaotsao zay tam'izay, accident Mira, maty Mira, tsy haiko natadidinareo tam'izay. Tonga saina koa zaho eto, zaho eto vao tonga saina zany zao hitanareo naniko eto hoe est-ce que zany tena marina ve? Zaho eto zany tena na nandeha mipartage anay igny zany ohatrany tsy tompony tenako aby, fa mbola tsy haiko, fa mba mangataka vaovao tsara hoe tsy maty izy ve sa maty tokoa? Fa Facebook tiky mahatapaky lohanay, tsy nataon'olo mitrabatrabaky fatin'olo ato zay, fa ato misy messagen'olo afaka mariniko zay bakeo, captureko olo nandefa anakay amin'io, de alefako anareo fa maty ilay mpanao film gasy. Partageo maximum. Est-ce que c'est tena vrai ve sa vandy koa io? Mialatsiny fa somary taitra be fotsiny fa nisy moment, nisy fotoana, tsy haiko na heninareo, accident ony Mira, tapaka tongotry, maty Mirany Lolita. Tsy haiko na tadidinareo zay zavatra zay. Mba mitsangana manao commentaire fa naheno an'izay za tam'izay. Famarinana no ilaiko eto, mba mangataka fa tena tapoka be kosa zany a. Efa mba nisy naheno an'izay zavatra zay ve tato e? Efa mba nisy naheno hoe ny accident Mira, tapaka tongotra Mira? Tadidiko raha igny am'izao fotoana zao. So de mba tsy marina kosa io e? Ndraso aloha, miandry vaovao eto am'ty. Tsy manao buzz zany a, tsy manao buzz zany fa manontany vaovao. Tena maty izy fa nanao publication mba. Ok, zay zao za vao ino, satria igny ny tena olona mpananao film. Ok, d'accord, ok, tapahako ny leviko. Ok, zay fotsiny, tena marina io. Ok, d'accord, ok. Raha vao igny zany, igny comédie igny zany ny partager, ok, c'était vrai quoi. Ok, d'accord. Mirary fiononana feno aminazy a, amy fianakaviany a, am'le maty. Ay zany maty koa zany izy ia. Ok, merci beaucoup anao zay niteny anakay a, zay nagnambara hoe maty tokoa, satria nanao publication ony a le comédie eo amin'ny moa zany akaikiny, tena akaikiny, tena ho ao, tena akaikiny be, satria hitako hoe tena niditra tany anatin'ny tranony le olona. Ok, merci beaucoup pour confirmation. De eo antsika rehetrarehetra ato anaty Facebook zay maheno an'izao vaovao ratsy zao, nodimandry Mira zay tamin'ny film Lolita. De zao hitantsika amin'ny Facebook zao fa alasany Mira Kangshan moa ny anarany sa iza, tsy tadidiko, fa nodimandry izy zany araky ny teneniny fansany lay vola tokoa zany. Mbola manamarina an'izany fa tamin'ny ballet zany no zany le hoe comédie manko, fa nafaraina ihany koa igny comédie iny. De mirary fironana feno sambatra ho an'ny fianakaviana. Aza misosoka alahelo tsony fa fomba antsika olombelona eto ambony tany tsy maintsy ho faty. Zay foana nanarako antsika rehetrarehetra zay mpanaraka n'ilay vola hoe manaova tsara ihany a, fa ny fandalovana eto ambony tany nisy zany taloha, fa am'izao izy tena hoe réel. Oui, za manko naheno talohan'io, naheno tam'izany taloha be tany, accident Mira, de hoe maty Mira tam'izay, de hoe tena nalahelo kosa aloha zay tam'izay. De tadidiko le izy hoe Andriamanitro, inona ho azy zany? Fa mais bon. Fiainan'olombelona tsy maintsy zao ny andalovany a, de mirary soa, mirary soa feno, mirary finoana feno ho an'ny fianakaviana. Ny tegna koa tsy mahay miteny fa mirary finoana feno amin'ny fianakaviana, de mankahery antsika zay mpankafy azy koa. Tamin'ny mbola kely tsisy tsy nahafantatra ny zanaka antsika, na zanako aloha zany mbola fa tsy nahatratra an'izany e, aa mbola nahatratra ny zanako fa mbola kely be koa i Willy am'zany, mbola kely be izy tamin'ireny zany. Tena hoe za tamin'ireny zany efa niteraka azy fotsiny aho e, ye, efa niteraka azy aho tamin'ireny, efa teraka tamin'ny zanako aho. De tao amin'ny salon tao zao ny fiankahitana izay sy izy a tamin'izay a. Nanao spectacle tany Amorondava zareo, spectacle zareo anankiray ihany angamba natao zareo tany, fa reo tsy nanao spectacle deux fois tany a. De tao amin'ny stade municipal zany, raha misy groupe mira mijery ana am'izao fotoana zao, de mahafantatra tsara hoe zany marina zany tenen'ilay vola zany. Mipetraka tao amin'ny salon zareo a, niaraka tamin'ny reny danseuse reny a, maromaro reo a. De i mon père koa ngamba nandeha tam'izay, de naka sary zay a tam'izay a tao amin'ny salon zay naka sary a. Za zao sary reny zao tsy hitako hoe aiza, fa naka sary tsara mihitsy zay, de nanisy signature resaka anina izy tam'izay, resaka sonia. Tena lasa tokoa i Mira Kangisanina, tena tsy nampino izy io iaby, tena ie, tena hoe maty tokoa zany i Mira zay zany. Tena hoe mirary fiononana feno amin'ny fianakaviana moa zany a, sy ireo namana akaiky a, de makahery a, fa fandalovantsika eto ambony tany reto a, manaova tsara ihany a. Ie, tamin'ny oviana moa zany nahita ny TikTok ny farany? Tamin'ny efa elaela zay nahita TikTok ny farany, de izy le mitandraka stylo, le hoe mikarakara resaka projet tam'izay, hoe resaka projet, resaka hoe asaasa tam'izay a, zay nahitako anazy farany tamin'ny TikTok. De makahery be anareo a, de ho an'ny sasany koa moa zany de efa makahery foana e, makahery foana, fa zay le teneniko anareo, manaova tsara ihany, fa zao tapitapoka zao ny akan'Andriamanitra atsika, tapitapoka zao. Jere nge fiatsarambelatsihy ny gasy ato aminaty koa e, maheno an'izany Fatimira zany de 200 mijery eo, nefa za teo nanao live a, 65 fotsiny nareo teo. Jere nge fitiavan-draha-tsika eny e, lalàna tsy maintsy alehana moa iny, tsy maintsy andalovantsika, na samy manana fiatsarambelatsihy ara ny sasany, fa tsy maintsy zao foana ny hafarantsika olombelona e, aizany tsy andalo eo ny sasany, andalo eo ihany. Fa zay le teneniko anareo hoe manaova tsara ihany. Vao teo aho nananatra anareo tamin'ny live-ko teo iny a, de mbola mananatra anareo ihany koa za zao. Tena tsy zavatra fantako re, tena vao zao mihitsy ny aho mahita hoe maty zany izy, tsisy hoe fantako hoe nanarary izy, satria mety hoe narary angamba, satria elaela tsy hitako kosa aloha e, elaela tsy hitako kosa, fa tsy fantatsika aloha hoe na hoentina indrindra manjaikitra na koa sanatria ny vava hoe izy manko mbola tsy manan-janaka, hoe sanatria ny vava ohatra hoe niteraka ohatra tsy haitsika, fa mbola ho henontsika eo an-dalana eo ihany ny zavatra mahazo anazy, satria izy olo artiste be koa izy a, de tsy maintsy ho alaza ihany hoe ahoana, inona no namparary anazy a, ampahafantarina mpankafy a. Misy any zay ka, misy any zay, satria tia olo tena eka, tena tia raha mihitsy ny fitiava sarobidy olo tena. Vao teo aho nanao live teo, hitanareo tsara nanao live teo, fa tsisy olona mihitsy, fa 65. De milaza amizay za hoe milaza ny hoe mba manambara fa ohatry hoe filazana manjo manko zao ataoko zao, de zao filazana manjo zao a, de be ny olona iza maty zany. Mura Kangisana, le hoe Lolita le manao film iny, le manao film hoe "Lolita namako efa ela be" iny zany, le izy mipartage-ko ao iny, le iny tsisy zaza raha mbola mitaonako zao a, tsisy tsy nahatratra an'izany e. Ny olona tokony hipartage anazy maximum zao a, de ny olona tena mbola zaza ohatrinay zao, mbola ohatran'ny taonanay zao iny zao, raha misy zao eo amin'ny 26 ans, 27 ans eo koa iny raha misy a, raha 26 ans mitovy aminahy iny na 27 ans mitovy aminahy eo, satria zay tena manaova tsara ihany reto a, manaova tsara ihany. Efa niteneniko antsika olombelo zay, tsy maninona manao tsara olona, mivavaha. De aza manao teny mafy amin'olona zany fa tsy tsara ananan'olo alahelo e, zay fotsiny. Za aloha, za tena izy teneny vo teo a nanao vidéo a, mbola tsy ela zay videoko zay, mbola tsy ela zay en directako zay, nana tsara sady nananatra anareo a. Mivavaha reto a, tena manaova tsara reto, ahafahany ety ambony tany hoa fandalovana anie zany. Tena aizany amantaranao hoe ny olona zay ho tsara eo aminao zany? Tena mivavaha reto a, mivavaha reto a, tena vavaha zay ny azoko atao, fa tena efa mirongatra zao a Madagasikara zao ny fahafatesana. Mafy e, mafy, fa vavaha reto a, zay no azoko lazaina, fa efa maro ny zavatra nampiandry na mompera na pastera, misy zavatra tena miafina, fa tena hoe mivavaha fotsiny de vita. Zay fotsiny azoko lazaina. Non, tsy marina zany 26 ans na 27 ans zany a, zahay mbola kely be izy nahita bebenakay edy. Firy taona zany izy? Non, c'est pas anina kosa e, za mbola firy taona izy nihitako nihiry iny za? Non, raha misy iny rangahy tena hoe mbola mitovy taona aminahy kosa e. Iza tsara ny maty le maty oa, le mpihira lay hoe miraka zay anie, mifamela heloka aminjay ia zay oa, mifamela heloka sady tsy tsara e. Za aloha eto de tena hoe mamela heloka ny olona zay rehetrarehetra zay nanaovako vavavava na inona, mamela e, mamela, satria fiainantsika olombelona tsy maintsy zao foana ny hafarana zao ataontsika zao. De gaga amy sasany anie mbola mahita kiresadresaka sy manaratsy olona sy manivativa olona. Ah, de lany andro ianao ka. Bon e, izy zay fa ngatahana amin'ny Andriamanitra foana mba hiditra anaty paradisa izy a, ivavatsika mafy a. Na za zao na za miteny anareo zao mbola ho faty e, mbola ho faty a. Za aloha de mbola ho faty, aza matahotra, aza maika koa ny sasany zay mbola tsy faly aminahy, fa za zao mbola mitady vady, mbola mitady vady aho io, hovadiako mandrakizay, ananako fiainako hitomanizan'ny vadiko eo amin'ny fatiko zany, hoe io tena mitomany ny vadiko, tena wow, tena tomany e. Tena marina mihitsy zany, fandalovana ety an-tany, tena fandalovana. Vao teo aho za nandefa nanao resaka, de zao ndray koa fa lasa koa Mirakangson. Ah. Coucou Babou, ça va Babou? Ça va Canada, canadienne? Olay, mampalahelo mihitsy, tena mampalahelo reto a, tena mampalahelo a. Fa nakaiza ny vadinao? Ah, tena tsy mila, tsy manana azy zao, tena mitady azy zao. Anao ndraiky taoko ato tena isaky ny ova be marina, za fa nanao re zaza mainty fa hitako lasa niova be. Tena niova e, tena niova, satria aleoko a tsy ampisehoko amin'ny adalako tsony nareo, fa za olona tena olona misaina ary tena olona mandinika amin'ny fiainako. Fa izy zay isaorako anareo a miteny hoe bon, nanazava fotsiny hoe maty Mirakangisanina, de zay, de voilà, de mirary fiononana feno azy a, de sy ny fianakaviany mba hery a, fa tsy maintsy atsehana, de courage foana atsika rehetrarehetra e. Bonsoir Rama, tsara Ramazava, bonsoir. Ary anao io koa mbola zaza, 26 entre 27 ans zany, mbola mitondra vingtaine e, mbola vingtaine, za mbola tsy olo be zany ange hitadiavako vady e, tena mitady vady ah io, de ny vady tadiaviko a tsy any Madagasikara tsony a, fa aty a Eropa na aty a Suisse na aty, satria tonga de aveniranay no jereko am'izany, fa za tsy hitady vady a efa antitra, de za mbola tanora, de tiako tanora koa ny vadiko a, de jusqu'à zay antitra de miaraka foana, de zay zany ny ilaiko. Vadiko entiko mandry a, entiko maty a, entiko amim-pahamarinana amin'ny fitiavana, tena zay e, fa inona hono ny tena nahazo anazy? Tsy misy zavatra fantako na inona na inona nahazo anazy fa mety hoe mbola ho tenenin'olona eto amin'ny Facebook eto ihany koa nahazo anazy aloha e! Fa mba mangataka antsika retraretra zany hoe mba ho anareo retraretra zay mba miampita retraretra hoe efa tsy namantsika tsony Murat Kangsan. Efa tsy namantsika tsony izy. Efa lasa izy zay. Iza za tsy afaka amin'olona marary lava. Tsy afaka. Zay. Bon, zay zany an de mitady vady aho de ampitapitao anareo any tany nareo mbola chambre izao aho mitady vady aho. Mitady vady aho ho anako an, ho entiko vady mandry an, de ahoana zany nefa aty Chine de ahoana? Tongava aty akaikiko aty satria ka tsika sy anao nge hivady tena hivady e! Tongava aty akaikiko aty aloha fa za mila olona misy avenir fa tsy misy, za tsy tia, za ve efa olona misy avenir ve de hitady olona tsisy avenir? Za mitady olona misy avenir amin'ny fiainako ray manontolo. Ah, fitiavana tsisy avenir eo kosa aloha za tsy afaka. Tongava aty andafy aty de haiko tsara hoe fa aty andafy aty ianao de zay. Mitady vady aho reto ah, mitady vady aho, aiza de mampime. Tena marina kosa zany ry Jena, za angamba mandainga zany. Zavatra marina, za angamba miteny, za zao miteny eto hoe ah maty Murat Kangsan, de nga sangisango nga zany. Mampalahelo anao nakay niala nefa zay mbola makafy. Mampalahelo anao nalaky niala nefa. Iny efa ito indray nge za e! Ito za amin'ity live ity de afaka miresadresaka trika. Afaka miresadresaka daholo ho anareo zay te hiresadresaka. Afaka miresadresaka fa nga za maninona? Ma hoe maty fotsiny Mira de mampipepita antsika retraretra satria zay no atao hoe artiste de mampilaza ny vaovao zay marina de maty zany Mira kanto san zay fa za fotsiny zany mpankafy aho milaza aminareo eto fa tsy hoe havany akory fa mpankafy ahako de zay aho za mampiteny anareo hoe maty Mira Kango san de zay de mampilaza antsika rehetra mpankafy zany zay ny azoko lazaina eto fa tsy mahalala aho hoe na n'inona na maty naninona na maty naninona zay no azoko lazaina. De mirary fiononana feno amin'ny fianakaviana satria za mpankafy an de zay. Satria za tsy manana souvenir niaraka taminy fa zay ihany ny souvenirako de inona moa zany no hampitomany be anahy eo. Fa mampilaza fotsiny aho fa za tsy mba olona mpiatsaratsara velatsihy na hoe maninona zany tsy maintsy hoe hitomany na higogoka fa hoe maty Murat non. Mampilaza antsika fotsiny aho hoe ohatr'izay. Fa ny tiako tenenina aty à la fin de vidéo-ko ity za koa mbola mitady vady. Zay no tena tiako satria ato anatin'ny page-ko ato aho zao nampilaza vaovao anareo. Maty Murat Kangsan de lay vola mitady vady. Hoentiny mandry, hoentiny mandry, hoentiny andefy mandry. Fa tsy any Madagasikara ny vadiny tadiavin'ilay vola fa aty andafy. Aoka hazava ny resaka. Zay. Aty andafy an de vonanaja anazy an fa tandremo sao de sipa fa tena hoe mampijalijaly eo fa za tsy mahazaka tsony an. Tsy mahazaka tsony aho fa lasa anona be. Lasa mikorontana indray ny fiainako. Za mitady vady an aty andafy de mitovitovy taona aminà. Zay. Jesosy ô omeo vady lay vola de mirary fiononana feno ho an'ny fianakavian'i Murat. Zay. Merci beaucoup Irène. Zany no atao hoe olona mahalala fomba. Satria zavatra anakiroa ihany zavatra resahako teto tsy mifangarongaro an, de zavatra anakiroa zay ihany afaka resatrika ao anatin'ny commentaire. Zay zao de ilaina zao zay zavatra zay hoe merci beaucoup an'ny rehetra rehetra zay manana am-pandinihina an'izay zavatra zay. Ka tao nanambaly ia tserkily tena. Lasakalava toa tsy fahay ty marina. Efa tsy manambady tsony amizao, efa tsy manambady tsony amizao, zany mahatonga anah mitady vady, hitady vady zaho lay vola. De vady madama sa mademoiselle? Ze manaja anah mandrakizay, ze mahalala fitiavako mandrakizay, ze manaja anah am zavatra retraretra, ze mifampanoro ny mamy sy ny tsara sy ny retraretra, zay. Ze zavatra tsara, zavatra tsara no teneniko a! Ka ny efa any andafy nge efa manambady e! Misy tsy manambady ny aty, misy mbola mianatra, misy mbola atao hoe miampita amin'ny fianarana izy, mety ataoko hoe koa izy saraka amin'ny vadiny koa izy, mbola hoe mitsatratra amin'ny fiainana izy a! Fa za tsy tia hanambady vazaha tena satria ny zavatra mipetraka ato amiko a! Tsy ambinina an'ireo zany. Miaraka, za tian'zareo a! Tian'zareo a, tena tiam-bazaha hitanareo io, fa tsy manana gout am'ireo aho ary tsy manana pitié am'ireo ary tsy manana fiainana hoe hanao fiainana mandrakizay am'ireo, tsy manana aho, tena tsako miteny anareo fa zavatra marina zany. Ka rehefa tsy anjara dia tsy anjara e, na Jenny izy, na Jenah izy, na Jeono izy, na Johnny, tsy haiko, fa rehefa tsy anjara dia tsy anjara. Lasa aiza i maman'i Ezra any an-tanin-dry zareo any misy anazy, zay itenenako eto hoe za mitady vady ho entiko andefimandry, zay. Tsy mahafaty miteny an'izany, tsy mahafaty miteny an'izany, tsy manala baraka miteny an'izany. Fa mitady vady ho mandrakizay, ho entiko ho mandrakizay, entiko ho mandefimandriko mandrakizay. Zay. Mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana mba hahita ary mba hahita vady koa sahaza anao koa ianao. Ok! Zay zao ny zavatra tena tiako ampaherezinareo anahako. Courage hahita izay ilanao ia. Ok! Ary raha za mahita, partageko am Facebook eto rehefa vita ny mariage-nay. Rehefa vita ny mariage-nay sy ny tariny an, sy ny tariny sy ny tariny sy ny tariny an, de ho partageko eto an, de enga anie mba olona ho tiako mandrakizay. Ary hifampiresaka manko zahay satria fitiavana eto am Facebook eto no ilaiko anazy de fitiavana mandrakizay no ilaiko anazy. Zay! Atsipatsipazinareo ty partagenareo maximum ty live ty an fa tena hoe lay vola hitady vady an hiara hipetraka aminy an hiaraka hanao fiainana aminy an hi-partager ny mamy an ho tiany mandrakizay an. De ho anazy rery ihany an ny fitiavana rehetra rehetra an, andafy aiza zany tianao? Na io any Italie an, na io a Suisse eto an, na io a any Allemagne an, na io a France an, na io a La Réunion an, na io a Etazonia an.